Vahaony olo, vahaony olo. Andraisanao toroteny mahery vay, anova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka, na délivrance enjana ho fanafana ireo faty. Ahitanao ireo fidorana vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataona Jesosy. Vahaony olo, vahaony olo. Nandeha tanteny izy mba zao moa no resaky ny olona zany matetika le pasteur am'izao fotoana zao reny pasteur tsy nianatra le pasteur fiangonana zandriny reny na secte mozy izy ny sasany olona tsy nianatra baiboly koa reny fa mahay kely baiboly eny de lasalasa pasteur reny olona tsy manana expérience akory fa mba verset anankiray ny eny de iny ny velabelariny eo dia sinsisa marina daholo ene zany marina daholo zany ary ny zavatra tediavin'ny olona koa am'izao fotoana zao dia pasteur manana diplôme mety daholo koa zany mety tsara zany mety daholo zany rehetrarehetra zany ary de misy aza moa zany rehefa mahita pasteur indrindra pasteur ohatranay tony itenenana ratsy mihitsy angaringarehana opaopaina ny anaty Facebook anay mety zany ray zany tena miteny hoe mety daholo zany zay atao rehetrarehetra na itenenana ratsy io na opaina io za moa de miteny amin'ny olona foana hoe reny opanao aza atao opa anankiray mihitsy rehefa anaty Facebook eo fa kely loatra raha anankiray fa ataovy opa ao anatin'ny 24 heures sur 24 heures iny manopa de atao 7 sur 7 de mandritry ny telo volana any vao mety makararo ny foko fa raha anankiray mety tsy anana opa kely anankiray reny tsy mahany reny fa atao lava be mihitsy ka manevateva ny olona miteny ratsy ny olona tsy olana zany raha mbola pasteur ny tenenanao ratsy tsy olana raha mpitoroteny no painao tsy olana tsisy problème zany ny amo zany ambanin'ny olona tsika matetika de le falemetsika na le hoe na izy atsika io ange ohatra zao ny le zalahy io bandy io izy ny sasa zavatra bandy kely tatehandravoangy io ny lasa milaza azo mpitoroteny sisisy marina zany hoa marina daholy fa izao mahafinaritra Andriamanitra rehefa mifidy olona ampiasaina de reny le fakofakon'olona reny le olona tsisy ilana azy reny matetika ny tena ampiasain'Andriamanitra le tsisy ilana azy reny de hito koa ange re olona de mahavariny mametra tanana amin'ny marary pasteur Hertine tsisy hoe ino tsisy menaka ny tanana tsisy inona de mahavariny fa mametra tanana ny marary anao de mikikika ny devoly may zay ialy zay may zay ialy zay menao nefa ny tananao ary tsy maninona akory fa de misy hery ao de io koa de mahavarina tena olona tsy nianatra momba ny fanasitranany zany tena olona tsy nianatra momba n'zany hoe aretiny zany fa de ametraonao tanany kibony olona io ivavahanao fotsiny araka ny tenin'ny tompo hoe zao famantarana zao anaraka zay mino ametra tanana amin'ny marary de ho sitrany reny de mametra tanany ianao de afaka ray volana io olona io mijoro vavolombelona miverina nanao eko de nanjavina le fibrome verina nanao eko de nanjavina ny kista afaka tapabolana le kibo mivonto be ohatran'ny kibo 7 volany reny manjavina mahavarina fotsiny zao de nefa ianao olona tsy manana diplôma amin'ny resaka fitoriteny zany ianao olona tsy manana diplôma amina resaka fitondrana olona zany olona tsy mahay any zany fa de mahavarina roahanao io demony misy olona lasadala verisaina de ivavahanao fotsiny ametrahana tanana de roany devoly io de mitsipatsipaka eo le olona de avy eo izy avy mitsipatsipaka iny de miverina ny sainy de sitrany mahavarina misy olona tratrana andro be mandritry ny 4 taona de efa hoe nitsabonina tatsy nitsabonina taroa tsy afaka nentina tatsy tsy afaka
nentina ametrahana tanana ary io de zay ihany de afaka de sitrany nefa de olona tsy nianatra baiboly ohatranay aloha zany dia tsy mba tam'zany zay hoe nianatra baiboly tetsy telo nianym-batoriko za rehefa mitory-teny de mba zay apetraky ny fanay masina tao anaty koa tsotra kely ny rehefa mitory-teny misy tenin'Andriamanitra kely anankiray de mba iny fotsiny avelabela ary koa de miady izay fa de mivavaka fotsiny mivavaka amin'ny fahatsora-po mivavaka amin'ny fitiavana mivavaka mandroaka devoly mametra tany de mba sitrana io olona io mba sitrana de reny izy be da be hitanao reny misy fiainan'olona mitsangana fotsiny zao mahavita trano olona 40 taona ny fanambadiana hoe 5 taona ny fanambadiana tsy natsangana ninina mivavaka kely 3 volana 4 volana 5 volana iny fa nahazo tany nahazo trano misokatra ny lalana avy am'le vavaka ataonao fiainan'olona maro milamina de mbola veriko ihany de io mo marina mihitsy angely tenin'ny olona ndraindray hoe ny anareo pastera vendrany reny olona pastera tsisy diplôme marina ange io hoe marina ange zany zavatra lazainy olo zany fa mahavarina ampiasain'Andriamanitra ampiasain'Andriamanitra de mba mahatoana olona de mba mahasitrana olona de mba misy fahagagana ka ao anatin'ny volana avril ray manontolo ty le 4 avril 11 avril 18 25 avril samy mivalo sasany maraina ndao anao délivrance nininona herin'ny maizina mamatotra anao nininona ozina nininona famosavina dao tsapaitsika ny herin'Andriamanitra ndao ny anaraka andraty fijorona vavolombelo atsika Hoan Jesosy rery ihany ijoroko vavolombelona nandritra ny herintaona ako nanao hémorragie ana règle de nanatina gynécologue ako de ny zavatra nytenen'ny gynécologue hoe misy kyste ovarienne efa io kyste ovarienne io efa tamin'ny 2007 de nyteny anako izy hoe misy fibrome ako de misy endomètre mivotony endomètre de tao anatin'izay talohany nakanesako tany amin'ny dokotera moa de nivavaka be tena nivavaka de rehefa nyteny zavatra rehetra tokony teneny teo ny dokotera laza taminako izy hoe asorona ozy izy ny tranozazanao de
dia atao raha ohatra ozy izy ka tsy miaina le endomètre dia cancer io dia didina ozy izy le kyste ary raha ohatra ka mbola tsy misy problème ao dia sorona ny tranozazanao dia nahagaganao fa tamin'izy ny teny an'ilay izy dia falifaly be mihitsy ny ahako nefa ny raha zavatra nytenena zany tokony hoe mampalahelo sady mampitomany fa le zale nivavaka taloha nakanesako tany amin'ny dokotera dia nisy fifaliana dia nisaotra an' jesosy hoe misaotra besaka ho a jesosy sady falifaly be dia avy eo dia niala tao amin'ilay dokotera moa zany dia nisy mpanofon'Andriamanitra izay tany fiangonana nisy ana taloha dia niteny anako izy hoe alolohantsika ozy izy hijery dokotera hafa dia nijery dokotera hafa izay dia talohan'izay nivavaka ao anahy izy dia voninahitra ho an' jesosy fa nanjavona le kyste ovarienne dia natongavako taty tamin'ny 2018 zay dia nijery sendra namadika télé ako dia hitako ny télé vahoan'ny oloko dia nahita amin'ny pasteur Ertina dia nisy numéro téléphone teo dia niantso anazy dia izy mihitsy moa niazoko tamin'ny téléphone dia zaho ho didina satria tamin'ny nijery an'io dokotera io zany nijery an'ilay dokotera vaovao dia hoe ho didina ianao atao opération karazany anankiefatra any anatin'ny kiboko any dia nanatona amin'ny pasteur ako pasteur Ertina dia nahita anazy dia taty amin'ny tanako le taratasy ny dokotera dia oza mantsy anazy hoe ny antony atongavako aty ao atao opération fa mangataka vavaka ho aza mahakasika ny opération io dia natotro anazy ohatran'izao le taratasy dia tsy niraisiny akory le izy dia gaga be mihitsy na hoe ahoana ro azy zany dia ozy izy mantsy anao hoe matoa ianao izy izy tonga aty satria ianao mino fa jesosy manasitrana dia hivavaka ao anao ozy izy tsy ho didina zany ianao dia gaga be mihitsiny oza hoe ahoana ro azy zany dia nivavaka ao anahy izy dia namonjy délivrance foana nanatona pasteur Ertina namonjy délivrance namonjy délivrance fao be teto koa namonjy suiviana délivrance foana ako dia rehefa vita zay dia nanao contrôle tamin'ny dokotera dia avy eo moa zany nanomboka le ny hena le endomètre dia le fibrome nanomboka ny hena dia le zavatra misy an'izay hoe myome zay koa ny hena le myome dia satria mantsy le dokotera taloha ny teny hoe atao curtage ozy izy ianao dia tena hoe voninahitra ho an' jesosy dia niverina indray ako nanomboka mivavaka dia nanao délivrance dia rehefa vita ny délivrance naharitraritra dia voninahitra ho an' jesosy rery ihany fa niverina nanao contrôle dia ozy izy ny dokotera hoe madio be ozy izy nikivonao tsisy nininina tsony voninahitra ho an' jesosy rery ihany tsy nididina fa tonga dia vavaka dia lamina tsy nididina opération karazany efatra ny tokony natao anahy fa tena opération efatra ny tokony natao anao efatra ny tokony natao anahy voninahitra ho an' jesosy fa tena manasitrana izy vavaka tonga dia lamina ny akasarotako tao ny zavatra mivoto be dia tonga teto aloha anaheny toriteny aloha zay tamin'ny radio tamin'ny aladroby dia mamanay niteny hoe zaho izy izy andeha hivavaka any amin'izany fiangonana zany raha amin'ny lakamisy marainy fa tsy andeha karama dia zay moa mivarotra dia zay sy mamanay miaraka dia zay za koa zany hoa hijanona dia miforge mamanay ny tonga ny alakamisy maraina ndao izy izy dia hivavaka amin'io zavatra mahazo anao io dia za tsy nety nandeha fa nisy fanananohatra be tato anaty ka zaho tsy mahatonga any dia rehefa miforge mamanay dia tsy naharesy bika mamanay moa za dia lasa ihany dia vao hitsofoka tetsy amin'ny vavahady tetsy zay dia nanomboka nangovotra ny lohaliko tsy te andeha hiditra tao am-piangonana dia rehefa tonga tato am-piangonana dia tao anatin'ilay vavaka fangatahana hery sy fanahy masina dia vao niditra dia mipetraka kelikely dia tsy mingidina be moa za salia izy moa ny tantaray mamanay fa tsisy zavatra ianao tsy natsara tena tsy natsara dia rehefa tsy mingidina dia ireo seza anankiroa mavesatra be reo zany mikipaka saraka be manitsiny dia avy eo nita mamanay zany niakatra amin'ny masoko dia mivoaka farora be ny vavako dia mamanay natahotra dia lasa niantso pastera dia avy eo ilay pastera niteny mamanay hono hoe aza matahotra ianao fa mivavaha fotsiny fa tsy maintsy afaka io tsy maintsy sitrana io nangatahako vavaka tamin'ilay zavatra nahazo natao nikasareko tao dia vao mivavahan'ny pastera Frédéric Andrayandra dia nanjavona sitrana le izy tonga dia niala ny fivitosana teny ao tonga dia miala ny anarako dia Georgine za zany tamin'ny 2000 nanomboka sepitra tsy fantako hoe areti-pona iny sepitra raha misy mahafaly mampitomany na ohatr'izany dia torana foana
naiza leko na eny an-dalana eny ary a dia torana bataina hoentina any amin'ny atery ay tsy vitany hoe septra zany ianao fa tonga dia mitsipaka mihitsy dia mitsipaka dia hoentin'ny firy taona izay aretin'izay tamin'nomboka tamin'ny 2000 bevoka ny zanako farany a zany a no tratran'izay aretin'izay dia teraka somatsara any ary natao ohatra ary mivady aman-janako hoe sao dia tsy avoaka zaza amin'le septra dia saotra n'Andriamanitra lehibe aloha zany a fa teraka somatsara dia nanomboka teo a dia misy feo miantso foana hoe manatona dia za moa zany hoe inona koa ary zany dia lasa ny tety amin'ny fiangonana rehetrarehetra tsy izy tsy voatetiko zany rehefa tamin'io aretina nahazo anao tamin'io aretina nahazo ahy io dia septra zany tsy natetika tsony fa ao anatin'ny ray volana zany a atao hoe herinandro a zany tsy marary tena toena hoe tao anatin'ny fijaliana sy fahoriana zany a tamin'io aretina nahazo ahy io dia nanomboka teo a zany a dia narary vavonina ray tsy hay hoe vavonina ino mandora be foana zany mandora be dia ny zanako zany ny sara noho ny tsy fidiny mihitsy satria tsy navelan'ny dokotera ifampikasokasoka an'le hoe reraka dia teo moa zany a dia zaho a tsy didina zany matsy le dokotera satria ho didina dia niditra teto a netin'le vinaty vavika hoe mandao izy sy ny zanako dia niditra teto a dia narary be mihitsiny a dia tany amin'ny dokotera dia ozy izy le dokotera ianao tsy maintsy operena ozy izy a fa misy nana ozy izy ny fonao rehetrarehetra any a dia misy rano izy eno a nanaiky fotsiny a zany a amin'le dokotera fa za tsy miverina tantsony dia nanatina mpanompon'Andriamanitra reo a zany a nanao délivrance nentina mbavaka za zany tsy mahalala an'izay hoe iza pastera teto na iza fa nandeha tao azy zany tapabolana tao aorianan'izay dia andro alarobia ianao mihitsy nitoriteny teto hoe eto a midiny eto daholo izy izay marary rehetra atao délivrance dia niditra teto a dia teto anjoro dia ohatra ny hafahafa be zany ako zany ohatra mangovingovotra be ohatra ny any zany dia tonga dia ozy izy ianao hoe zay marary rehetra ozy izy fanampisaviana ny aretina kansera sa rehetra zao dia miongotra indrony teny ianao a tonga dia nandony tobaka tao anaty mosoara zany nana be tsisy ohatra zany nivoaka tao anatiko zany nivoaka teo nana tsy nana dia raha dia nanomboka tamin'iny a dia maivamaivana manahoana amin'izao salama tsara tsy maninona tsony tsy maninona tsony a zany a efa sitrana sina tehaka mahafantompo zany dia mandroso tsara foana fa tsy miembotra atao anatin'ny fanambadiana dia potika atao anatin'ny fiainana satria vao niditra fanambadiana dia tratra antrosa fa rehefa mivavaka tato dia tsy ahoana dia afaka io trosa io tsy hitako hoe na kaiza sa na kaiza io trosa io a fa tao ambadika izay koa dia nandeha fotoana nefa tsy nananjanaka zay mivady dia rehefa nandeha tena le voalohany aloha zany tena ohatrany hoe tena tao anatina fantrana tao anatina trosa fa rehefa mivavaka nareo a nanjavana le trosa faharoa ndray a resaka taranaka dia tao anatin'ny 5 taona mivadiana teo zay dia tsy nentina azo taranaka mipetraka ve le izy zay afaka sa tena tsisy nininona mihitsy misy indro mipetraka fa afaka foana vao afaka 2 mois 3 mois dia nefa nitazana ny tenin'Andriamanitra hoe tsy misy ho afa-jaza na momba eo amin'ny taninao zany hoe nisy namisavy zany tao anatin'izany rehetrarehetra zany dia zavatra nafinaritra teraka somatsara vita sabata teto 30 a dia teraka amin'ny premier lasa vavy kely le zaza zao izy tena hitanao hoe mahira-tsaina natao gloriany anana satria tena hoe tao anaty fahafahambaraka tanteraka no tao anatin'izay tsy nananako anaka 5 taona zay alleluia natongavako teto a dia narary be mihitsy a narary be nisy tension niakatra be ny tension a dia nisy narary koa ny fo dia rehefa nitsaboana dia niditra hôpitaly mihitsy réanimation za tsy maninona fa dokotera zany tonga dia hoe miditra hôpitaly dia niditra hôpitaly rehefa mivoaka avy any a dia anampiasa fanafody amanetsiny mihitsy le fanafody zany dia dikan'izay zany karamako zany be dia be mihitsy lasa ao anatin'le fividianana fanafody lasa nitaizanao zany le aretina dia lasa minom-panafody foana ianao dia ahoana natongavanao taty am-piangonana na ianonao n'ity fivavahana ity dia nihaino toriteny amin'ny radio dia naheno an'le toriteny tamin'ny radio dia nandeha nitady an'le toerana fotsiny dia tonga teto a
dia mivavaka te tombaram-panahy zany fa tsy hitady fanasitrana tamin'ilay aretina dia rehefa tonga teto dia nahita an'ilay mpanao délivrance dia nanantona an'ireny dia nivavahana dia afaka tanteraka tamin'ilay aretina tsy miverina tamiko intsony ilay aretina dia na ny aretina hafa ankoatran'izay ary a dia tsy ampiasa fanafody intsony a za moa zany mpiasa amin'ny fahasalamana dia fantaro tsara ny hoe fiantraikan'izany hoe manapaka fanafody amina resaka tension zany kanefa dia na ampiasain'ny tompo be mihitsy a hatrany an-trano zany za hatrany ampiasana ampiasain'ny tompo ianao le taizana aretina taloha lasa manasitrana marary ampiasain'ny tompo mahirezandrindra neny teka mampitsaro an'Andriamanitra isika tsy miverina intsony zany aretina inona ny anarako inona ny zavatra mitranga ny voninahitr'Andriamanitra zany a dia za dia narary be voan'ny kansera zany itarehako ohatran'izao ny sariny somary dia avy eo ako tonga tany amin'ny dokotera dia niteny dokotera hoe aretina cancer ty izy fa miditra ao hôpitaly ianao zao zay ohatrany hoe kansera amin'ny hoditry ny taresa amin'ny raha zay nitenenin'le dokotera hoe cancer ty izy fa miditra hôpitaly zao dia izao ianao dia kanjo ianao a lasa nakany amin'ny collision rehefa avy eo satria nahita kely masinao sahoany tsy nakany amin'ny dokotera fa mbola tany amin'ny collision aloha eno a nakany amin'ny collision ianao fa tsy nakany amin'ny dokotera dia tonga avany amin'ny collision mako zay avo nakany amin'ny dokotera rehefa mivavaka dia namangy anahy mitompo andana ary makany amin'ny dokotera dia nakany amin'ny dokotera dia izy ny dokotera miditra hôpitaly dia rehefa niditra hôpitaly a dia na chambre zay ny alahady sabotsy collision dia alahady a zany tonga tany ary rehefa tonga tany a dia mbola tsisy ninina azo atao satria tsisy dokotera ny asa atao fa raha pitso alatsinay vao manao ny rehetrarehetra dia rehefa mivavaka dia vangin'Andriamanitra sasaho amin'ny rano matimaty hitarehanao io izy dia sasako tamin'ny rano matimaty nefa naraina ny andro dia voninahitra n'Andriamanitra fa nadio tsy nisy petina teo na kely za nanatsika collision mandray mandeha dia maolombela tsy maintsy nanatona mpitsabo fa rehefa ve nomen'Andriamanitra tolotsay antorina le fotoam-bavaka sasana amin'ny raha matimaty zao ny vokan'izao jerekely ny tarehany e jerekely ny tarehany a io alao hitan'ny olona mihitsy a ilay tarepotika be teo iny tsisy ny raisina vokatry ny fivavahana sy ny fanompona an'Andriamanitra indray mandeha collision zao ny zavatra mitsanga voninahitra ao an'Andriamanitra mankasiraka tompoko le izy tsotra e Andriamanitra rehefa mampiasa olona dia tsy ny diplômany tsy ny bika aman'endriny bika aman'endrika zany raha mbo zay zao ve re olona inona moa ny vidianan'Andriamanitra anay raha bika aman'endrika na ny firazananay ngamba ny iva indrindra raha eto Madagasikara farany ambany indrindra fa tsy ny firazanana tsy ny diplôma ny vidianan'Andriamanitra anao tsy ny bika aman'endrika ao tsy ny volokoditra ao fa raha volokoditra koa ngamba ny anay volokoditra ny tsy mety indrindra fa izao ny tena marina ianao le tsinotsinony mihitsy no ampiasain'Andriamanitra Andriamanitra zany mifidy an'ren'le olona tsisy ilana azy reny e averiko le olona tsisy ilana azy reny an'Andriamanitra fidiny mba ho ampiasaina ka hivavaka ho anao ao anatin'ity efatra sabotsy ty anao délivrance anao hitondra ny tenin'Andriamanitra ho anao ampafantatra anao zay sitrapon'Andriamanitra mba nampahafantariny tompo anay anafahana anao ny 4 avril 11 18 25 avril samy mivalo sasamy maraina eto amin'ny 3 frère andrefa nambohijanahary eto ampitany tobony gendarmerie pirenena eto anosy ianao dia mirosika ely makoatra ny akaty Tanjombato manontany io aiza le mongotena 3 frère teny nanao vavaka matanjaka tsika amin'ny fotoana io ary vavaka tsy misangy anasitrana nafaka tahaka n'ireo olona marobe amanjatony amin'arivony amanaliny amanetsiny
ny efatry nandray fahasoavana atao amin'ny toerana io de misy anjaranao ho raisinao ao anatin'ny fotoana lehibe io. Tongava ndray fahasoavana ny tenako hitondra vavaka ho anao anatin'izany miaraka amin'ireo pasteur mpiara-miasa amiko. Ho tahiny tombotsika tompoko. Vahaony olo andraisanao toroteny mahery fay anova tanteraka ny sainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo faty ahitanao ireo fidorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataona vahaony olo vahaony olo nandeha tantety izy mba Aku nangisi